Autostore à Larby vous présente Mécamac. Say something, yeah. Let's go. Yeah, I don't know where she came from, but goddamn I wanna say something. Tonga sondraito amin'ny fotoana efa mahazatra totosany zoma sabotsy lahady farany teo ny andeha amin'ny faharoa amin'ny fiadinan'ny tompon'aka Madagasikara ny Taranjaraly. Ny club FMMSA manon ny karakara ity lalao andeha amin'ny faharoa ity. Arak'izany dia teo ambany FIA Motul izany lalao izany ary nampitondray ny anarany hoe Rally Motul 2e édition. To the ground floor, I just wanna go and explore, ooh baby I just want more, got a body like a rock star, yeah that shit is looking. Raha teo amin'ny laharana vonjy maika ny championnat kosa no jerena dia i Rifsiand no mitarika amin'ny isa 69 points. Fred Satekun teo amin'ny laharana faharoa ka 52 points no azony. Ary fahatelo RB Slala izay nahazo isa 39,80 points. Ny zoma maraina dia tetsy amin'ny sody amin'ny ankoron-drano no tafiona sy nanao départ ireto mpifaninana ireto. Teny ihany koa ny nanaovana ny visite technique ny fiara hiazakazaka rehetra. Mpifaninana 5-telopolo no misoratra anarana tamin'ity Rally Motul 2e édition ity, ka 3-telopolo tamin'ireo no tonga nandray départ. Raha tsy ahivina, niova filamatra kely Alcazarias Mariel tamin'ity lalao ity, ka nitondra Subaru Impreza izy ireo, raha toa ka fantatra tamin'ilay Peugeot 205 tamin'ny taona lasa. Tao ihany koa ny fiverenan'ny Berastolcha tamin'ilay Peugeot 204, raha roa taona tsy tazana nandray anjara izy roalahy ireto. Tazana niverina ny lalao ihany koa i Mathieu Stiresi ary nanantevin-dahara natao amin'ny Scats T2. Samba nandray anjara ihany koa i Tinos Ricardo ka tazana tamin'ny fitondrana ny Peugeot 306. Niova copilote kosa i Taï Nakahimijoro ny namaky ny notany tamin'ity rally ity. Ny atoandro mialohan'ny tena départ anefa dia niodina kely nanao parady ny tanàna ireto mpifaninana sy ny fiarany. Nanao échauffement kely Rally FMMSA no nanokatra ny saison teto tanàna ary niezaka ireto mpikarakara nanamboatra ny lalana sy nanamafy ny fitsipika rehetra. Ny andro voalohany isan'ny section 1, niverenany indray ilay spécial Masindray, niazo ny croisement Ambohidraodrina ka ny afara tany Anjevavatobe. Ary nirefy 10,16 km ny alaviran-dalana tamin'izany spécial izany. Mbola maro ireo olona mpankafy an'itony rally itony satria dia vory maro izy ireo no tonga nanatrika izany.
enina tany anaty ala lavitra tany aza. Vao nanomboka ny lalao dia komba ampiasa teo amin'ny zala-4 motrice. Misy ireo mpifaninana tonga ny eritreritra andavaka, misy koa ireo nakany lama fa lalao mbola ho lava. Nametraka avy hatrany rivotsiandro izay nitondra ny Subaru N16 ka 7 minutes 18 secondes no nataony tamin'izany. Raha tsy haivina dia rivotsiandro no nibata ny amboara tamin'ny rally farany teo izay natao tany Antsirabe. Katao aoriana kosa ny ekipage Bona sy ny Anjara izay nitondra Subaru N8 ka nametraka ny fotoana 7 minutes 21 secondes na 3 secondes monja fotsiny tao aoriana ny rivotsiandro izany. Ny impression zay vao miverina mizatra kely amin'ilay configuration vaovaon'ilay tomobile fa mitombo kely amin'ny puissance aloha amin'ilay miova moteur dia miezaka mizatra eo fa manao tonga moa zany ny tena bu amin'ity dia hita hoe manao fa rapitsy koa ny tena mafy fa ilay androany iny izy en bouche fotsiny angamba ny azo lazaina anazy. Ary le tandem nanao par rapport à tandem moa zany tsy efa voamaigny amba me hoe mesobe ngamba plus zany mitombo kilomètre miaraka atao dia plus mesobe le tandem voamaika me mipasse tsara mihitsy ny loatra zany. Inona ny devisenareo en rapide? Devise en rapide migérer le tomobile surtout satria somary mafimafy ihany le kilométrage hoan'le rapide dia manao tonga. Ok, merci beaucoup ny Anjara dia bon rally. Ok, merci. Taina sy mijoro kosa no nipetraka teo amin'ny laharana fahatelo teto amin'ity andro voalohany ity. Izy ireo lahy izay nitondra ny Subaru N12 vidivaritra ka nanao ny fe-potoana 7 minutes 30 secondes ary 9 secondes tao aoriana ny Bona sy ny Anjara, 12 secondes tao aoriana rivotsiandro. Nanaraka 4 secondes tao aoriana Taina sy mijoro kosa ary 16 secondes tao aorianany rivotsiandro ny ekipage Fred sy Andry Tahiny izay nitondra ny Subaru N12.
Dia lavitra kosa izy roa lahy na dia nanao teta akeo kely aza. T'es un peu en retard par rapport à tes adversaires, pourquoi? On a fait un tête à queue qui nous a fait perdre une quinzaine de secondes. Du coup, c'est pour ça qu'on a autant comme ça. Du coup, t'es en quelle place là? Je pense qu'on est quatrième. Quatrième? Ah, c'est une bonne place quand même. Ny equipage ivasi aina prince kosa no nitondra ny Mitsubishi Evo 9 no teo amin'ny laharana fahadimy ka 7 minutes 35 secondes no vitany ka 2 secondes atoriana Fred Saté no nisy azy. Nafinaritra ny journée iny fa ohatra mbola misy ratage. Fa mbola tara kely. Fa firnareo zao amin'ny classement général Zao 5e général. hitanareo stratégique ave za amin'ny place zany ho an'ny rapide sa désavantageux? Mety tsara aminay le place ka. Ok, bon alinareo. T'as fait des bons temps quand même. Ouais, quand même. On s'adapte à la voiture. On a fait 3 réglages. On essaie de chercher parce qu'on va chercher sur les droites. Mais il y a un petit souci sur la liaison. On a pris assez de temps. On a 70 secondes de pénalité pour partir devant. Et la voiture par rapport à un tir à B, elle tire mieux, ouais. Et voilà, on cherche des réglages parce qu'elle ne tient pas la route sur les lignes. Ok, bon Ali, à demain, si Jack. Merci. Teo amin'ny skadste de course dia nametraka ny anarany avy hatrany Iaja Daniel Sonnasrivo izay nitondra ny Sangyang Musso ka 7 minutes 46 secondes ny attente tamin'izany. Iaja Daniel Santy. Nanaraka 6 secondes ataoriana kosa Itavonjy sy Tsilavo izay nanamora ny Fautanton-Land.
Nipetraka teo amin'ny laharana fahatelo tamin'ity sokajy ity kosa i Teddy Sherman ary 8 secondes taorian'ny Adja ary 2 secondes taorian'ny ilay Photon no nisy azy. 7 minutes 54 secondes no nataony tamin'izany. Ano di kini sakap po kapito? Fredis Jimmy nitondra ny Isuzu D-Max no nanaraka ny Teddy teo amin'ny laharana faha-efatra. Vita lalana iki ambadika iki. Lehibe lalana. Fotorao mihitsy. Fa ito dika efa maninona mijanona ela be eo. Fin premier jour, Fananine. Ouais, ça y est, la voiture n'est pas encore au point, le pilote n'est pas encore dans le rythme. Il te répète ça. Ok, merci Freddy. Nanana olana kely teo amin'ny turbo i Mathieu Stress nitondra ny Nissan Navara ka 8 minutes 39 no fotoana vita ny tato amin'ity spécial ity. Tsoka diorita zany zay teo amin'ny turbo dia lasa tsisy niny automobile, tsisy accélération, tsisy niny taraiky. Ary hita teo ravarava be ny arrière droite n'ilay tômôbila teto amin'ny réparation na ninona dia izy. Mbola vérifier pont kely koa zay teo dia hitondrena. Ok, merci. Teo amin'ireo deux motrices kosa indray dia nirina sy Alcazaria Junior nitondra amin'ny Peugeot 206 bomba kely
no nametraka ny fotoana tsara indrindra ka 8 minutes 33 secondes no vitany tamin'izany. Narahaniaja Bob Spetou nitondra ny VW Golf 3 marina fa diesel moa ity fiara ity ary 4 secondes atao aorian'ny mirina izy ireo lahy ireto. I wanna say something. Endry simika kosa nitondra ny Peugeot 207 Cool TVFM M Technologie no nampitombo fotoana tamin'ny Cluna Sonia izay nanamory ny Citroën Saxo ka 9 minutes 00 ny fotoana nataony izy mianadahy ireo. Tamin'ny voalohany aloha tena mbola mijery le tourpile satria misy réglage maromaro sady mbola tsy en confiance kely koa zany mbola test kely. Et sinon la voiture nety tsara? Ouais, ça va, la voiture. Désolé, 1 minute. Hey, désolé. Là c'est bon, j'ai bloqué en 3G. Échauffement, disons. C'était un petit échauffement. Et la voiture elle va mieux qu'un tirabé? Mais ça. Merci. Ary ny tomobile mbola en forme ho an'ny rapide fa efa nisy voky. Mbola en forme tsara loatra amin'izao tsy misy ivona. Sao dia hiteny kely Nitro un mot pour les fans? Non, ça va. Ok. Bon, rallye à demain. Merci, à demain. Tsara be ianareo fa tsy zananao faute kely sokatsany kapohana dia tsy maintsy mijanona dia aveo miditra ny parasotarena dia fa tobila tsisy problème. Tsy problème. 4 minutes atao mivery tamin'ilay nanity capot. 4 minutes mahery. Fa tsy vitsikivy, vitsikezaka. Mbola lava Ok, bon, rallye-nareo rapide indray.
Nisy ihany koa ireo mpanamory izay nialan-daharana ny andro voalohany noho ny olona anara-mekanika toa Andry Mamikely Sianina, Tinos Ricardo izay nanao tonneau, Isten Skrika nitondra ny Peugeot 106 izay nanana olana teo amin'ny pady boaty. Ny USM lamina lalana tsara fa zay zany nitojo-olana tapaka any amin'ny tsiapozina. Le olana tamin'ny anay zany raha fienonay azy io ohatran'ny tapaka le paty boaty, tsy misy hoe tena soka mafy be fa miakatra an'le vato le lalana miakatra amin'le vatovato tary. Dia niditra atonontonony ihany tsy hoe mafy be, tsy mora kely. Dia somary ohatran'ny talonina kely izy nefa tsy mafy le soka dia paty boaty vaovao ny tao fa dia tapaka le izy zany raha fienonay azy dia tsisy nazo atao moa fa zay le mekanika. Ivony Sylvie nitondra ny Super 5 GTT kosa ny nanana olana teo amin'ny carter d'huile ka izao tsy afaka noho ny lalao izao tsony. Nanomboka tery zany rehetra le témoin 1000 dia vaky carter. Tsisy fanantenana tsony zany amintsika sa hoe Tsisy satria en plus tsisy rally 2, raha nisy rally 2 aloha dia mety possible ihany. nanao ny amin'ny fahitanao reo ny spécial voalohany ty. Mahafinaritra be nefa fa bon zay le rally dia vaky carter fa sinon mahafinaritra. Azo lazaina fa tena nikarakara koa ny club FMMS tamin'ity lalao ity tamin'ny resaka lalana ka afaka ny lalao tsara avokoa ireo mpifaninana. Un groupe de jeunes nous a appelés et quand on est arrivé, ils étaient tous morts. Si elle avait une relation avec cet homme, alors... Elle était ma fiancée et j'allais me marier avec elle. C'est nos diamants. On les a payés, mais ton père ne nous les a pas donnés. Comment mon père et votre fiancé se sont retrouvés ensemble? Et qui est-ce qui les a tués? Diamant Noir, retrouvez votre nouveau feuilleton à partir du 16 mai en exclusivité sur Novelas TV. Réabonnez-vous au Bouquet Canal Plus pour pouvoir suivre cette nouvelle série. Vous pouvez très bien le faire via mobile paiement et profiter d'un bonus avec Airtel Money jusqu'au 31 mai 2019. Les Bouquets Canal Plus. Assim et Arbiochem présentent Madadoc Show 2019 avec Jean-Paul Keriwell, juge expert international, et Alexandre Balzer, docteur vétérinaire. Tous les deux vice-présidents de la Société Centrale Canine France. Le 23 mai, enceinte restaurant Le Rêve, avenue de l'Indépendance, Antirabé. Le 26 mai, au domaine Arras Maslevat Ouamasl. Le 29 et 30 mai, devant la Tour Zital en Kourjan. Au programme, évaluation de chiens de type, concours de beauté, conférences et formations. Sponsor officiel, Dibac Arbiochem. Sponsor, Asataraj. Média officiel, Cool TV, Cool FM. Partenaire, GTA, Zital, Neptune. Organisateur, Assim. Tonton Jess, yes. Ahoana moa le tsy le fidirana fankol. Tsendriony étoile 100, étoile 12, dièse. De arivo ariary fanampidirina. Tsendriko ny étoile 100, étoile 12, dièse. De inona ny tombontsoa azoko amin'izany? 0 ariary ny miantso makany amin'ny Friends sy family. 1 ariary raha sa Mertel, yes, amle oui. 2 SMS pour le prix d'un. 3 ariary n'opérateur à voisin. Vaovao be, miampy cadeau internet 20 mégaoctets, c'est un fois de ray makany Mertel en fin cool. RTL. Motostore à l'Arby, la ligne complète pour tout type d'achat de moto. Un espace de 2 ateliers de SAV, un large panel d'équipements et d'accessoires s'offre à vous. Distributeur dans toute l'île des marques Husqvarna, Sim, CF Moto et BMW. Motostore est représenté par 8 points de vente. Venez visiter notre showroom à l'Arby. Motostore,
l'univers des motards à Madagascar. Ny andro faharoa dia nisy spesial enina izay nirefy 20 kilometatra ka ny spesial talata morokay nankany Amerikanjaka no tena plat de résistance satria dia nirefy 20 kilometatra izany ka dia mafy ho an'ireo équipage indrindra ho an'ireo deux roues motrices. Teo amin'ny étape 2 ity dia anarana efatra no nifandimby. Ny ato tao amin'ny lohany ka équipage Rifsiandro, Bonas Nyanjara, Fred Siaté ary Taïnas Mijoro. Tao amin'ny US2 izay niainga tao amin'ny Morokay nakany Ambohitrandriamanitra dia nataony Rifsiandro ny temps scratch. Narahiny Fred tao amin'ny laharana faharoa, Taïnas Mijoro kosa ny teo amin'ny laharana fahatelo ary Bonas Nyanjara teo amin'ny laharana fahaefatra. Nivadika be kosa ny tantara teo amin'ny US3 satria raha isengan'ny olana teo amin'ny kodiarany Rifsiandro dia tafalatsaka teo amin'ny laharana fahaefatra ary namela amin'ny Bonas Nyanjara nitarika ny lalao ka Taïnas Mijoro kosa niakatra teo amin'ny laharana faharoa ary nanentsika kosa i Fredy teo amin'ny laharana fahatelo. Teo amin'ny US4 no taraiky Taïnas Mijoro raha isenga olana teo amin'ny turbo ka nijanona avy hatrany tao amin'ny parc de réparation. Ny équipage Jacques Ferres Airs sy ny équipage RBS Lala kosa dia niady ny laharana fahadimy ka mafy any RBS Lala izany pression izany ary nanenjika be izy ka ny afara tanaty tambara ary tsy nahavita nanohy intsony. Tokony ho tsara ihany koa ny fotoana vita ny sitraka fa namototra azy tao anaty ligne droite ny train arrière gauche ary izao nilatsaka be izao. Mekanika moa ilay lalaovina ka tsy maintsy sendra ny olana kely avokoa ny ankamaroany ireo mpanamory ireo. Teo amin'ny Skatsité 2 koa dia niady be ny lalao. Nanjakany Davonislava ity tapakany voalohany ity ary ny spécial roa voalohany no nanaovany zareo ny meilleur temps. Ary nalainy Teddy Sherman tao amin'ny US4 raha 6 sekondra monja ny elanelan'izy mirahalahy tamin'izany. Noho izany dia i Teddy Sherman no teo amin'ny laharana faharoa vonjomaika izay narahany aja Danielson sy Rivo izay nanao 4e temps tamin'ny US2, US3 ary ny US4.
Fredis Jimmy no teo amin'ny laharana faefatra teo amin'ity sokajy ity. Raha nanao ny 5e temps teo amin'ny US2 sy ny US3 ary ny US4 amin'ny Zala T2. Mathieu Stress kosa teo amin'ny laharana fadimy. Nanao fehimpotoana tsara tokoa izy raha teo amin'ny US fa sainga nahazo penahana 1 minute 20 izy mahariva ka izao nilatsaka be izao. Ny teo amin'ny skadzy de roue motrice kosa indray nisy ireo mpanamory tonga ny attaque be toa ny fidiny Rasialin nanao ny meilleur temps izy tao amin'ny US2, US3 ary ny US4. Nanao deuxième temps nanaraka azy koa Ianja Pops Betou tao amin'ny US2 ary nilatsaka teo amin'ny laharana faefatra ny deux roues motrice Torina Cluna Sonia teo amin'ny US3 ary sendra ny olana ity farany ity teo amin'ny US4 nanaraka ny diany Peugeot 206 bomba kely. Ho an'ny Cluna kosa dia tokony nanao zavatra tsara fa nanao touchette tamina barrière ka nanimba ny train arrière gauche na izany azy mbola nandefaona ny lalao azy. Tapaka ny faharoa kosa vao nanomboka ny spécial dia tojola ny Rifsiando ka tafalatsaka tany amin'ny 21e place izany tamin'ity spécial ity ka nampihevitra azy ireo tany amin'ny laharana faharoa ambin'ny folo amin'ny classement général. Nitarika vonjy-maika ity andro faharoa ity kosa i Bonas Nianjara raha 1h14 minutes ary 8 secondes ny fehimpotoana vitany tamin'izany. Nanaraka azy 1 minute 57 taorina kosa i Fred Siaté tamin'ny Subaru N4. Teo amin'ny laharana fahatelo kosa i Davontsilav izay taraiky 56 secondes taorina Fred ary voalohany izy ireto teo amin'ny Skadz T2. Narahan Teddy Sherman 17 secondes no elanelany tamin'ny Davontsy. Izy koa izany teo amin'ny laharana faharoa tamin'ny Skadz. Vena io fa malamalama psykiparivana tsara. Tsisy problème tômôbila mbola mandeha tsara. Non, mandeha tsara ka. Ok, merci beaucoup Teddy. Merci Johan. Iaza Danielson Nasriv no teo amin'ny 5e général ary 3e général teo amin'ny Skadz. Teo amin'ny laharana fahaenina no ahitana Jacques Ferresiers. Fahafito nanaraka azy tao i Fredis Jimmy. Nanahoany ny boucle farany iny Freddy? Metimety kokoa. On verra le temps. Mais hita zany le mode d'emploi. Matoky anareo zany ny olona rehetra amin'ny 3e rallye na demain? On verra demain. Ok, merci. Okay.
Ny fanaraka teo amin'ny laharana fahavalo, fahasivy ary fahavolo i Alkazaria, Fidener ary Mathieu. Ça a été, on les a rattrapés ouais, ça y est, on a pu les ailes. On a regardé, mais sur toute la spéciale, on était derrière. Et je voyais plus la route et j'ai perdu beaucoup de temps facilement comme ça, je suis sûr. Je sais pas comment on va faire là, mais c'est du temps perdu pour rien les mecs. Ça check pas. Ça check pas. Oh. Nafinaritra aloha zany le nakaso everiny zao nefa azavaly tomobile dia tapikely aloha dia mba niakatra. Ina stratégie anareo rapide? Ny anahy moa zany rehefa milalao dia miatakatra amin'ny farany fa tsisy. Ok, merci beaucoup. Anisan'ireo nialan-daharana tamin'ity andro faharoa ity koa isika Kasirady raha nanana olana teo amin'ny pont ka nandavaka ny réservoir. Le gasinainy izay nahita ny lalana diso tsara loatra dia nanenjika kely ny hanatsara ny fotoana ka sendra ny saka mainty dia nilatsaka tanaty antsana teo amin'ilay toerana nilatsahan'i Gérard Louvel tamin'ny taona lasa. Eritreretra fotsiny zany tena tamin'le BDB zany lefa BDB temps perdu zany nisy niditra tara dia maly vaky pneu dia hoe bon andao no rattrapage am'izay tena andeha moa zany spécial maraina iny dia ça va efa tena forme tsara efa nafana tsara am'izay dia aveo dia mijery tany hoe ahoana dia bon tsy dia miao amin'ny classe zany tsisy enjehana fa zany hoe mahafinaritra fotsiny zany raha iny atao dia hoe aleo tsika mitady performance tsaratsara foana tsaratsara foana io moa zany dia faut des pilotage tany amin'ny point de corde, des points de braquage, des points de sortie zay zany problème le izy satria le izy doit être long dia zany eritreretra hoe long fotsiny zany dia afaka nefa nalefako le izy dia za tsy nanala mihitsy dia misy sortie kely maivamaivana zany hoe zay raha tsy maintsy misy sortie kely maivamaivana tsy maintsy misy kely panne mécanique ohatran'izay foana le izy diso tsara loatra zay zany tena lalana ratsy nefa le izy tsara be le izy dia lasa manao à fond partout foana anao dia tsy voaverenao tsony le tomobile na dia tokony gérena tsara raha le izy dia tsara loatra lalana dia mahafinaritra nataon'io organisateur fa bon vita aloha ndalifa naprocina le mieritreritra an'izay atao io tena zany naty zany inge natsara tsara le lalana zay natao PDB tao Ontsy Nitro, babaina Sinoka dia nanan'olana raha mécanique ka tsy afaka nanohy ny lalao intsony. Berastolitra kosa dia hors course. Fahatelo dia nahitana spécial adimy
niverenany indray ilay spesial makany miadamanjaka raha efa taona lasa no nanaovana azy farany raha 3:30 no nandray ny départ ny andro voalohany dia 20:06 no nitarika ny lalao tamin'ity andro farany ity. Sy ny anjara nanokatra ny lalana tamin'ity andro farany ity. Tsy mora anefa ny manokatra ny lalana ka nakamilamimateny foana izy roalahy. Nazava be anefa ny fandresena ho azy ary izy no nibata ny amboary ho an'ity rally mobile 2e édition ity. Nanaraka azy teo amin'ny laharana faharoa i Fred Siaté ary voalohany teo amin'ny Skadje N4 raha nanao 3e temps izy teo amin'ny US8 sy US9 nalainy zalany US12 ilay Power Stage ary 5 points besogne ny bonus azony zareo tamin'izany. So baby girl, come to me. Alors Fred, nanaoni ni jour ito rallye ito mihitsy en général? C'était un bon rallye, beaucoup de gestion de notre part et on est content d'être là. Até so de mahiteny kely ho ampy je? Oui, ça va. Merci ho an'ny mpijery rehetra tanaty spesialy tany fa maro mariany zareo tamin'ity rallye ity. De ty firemo général zany nareo zao un calcul nareo? On verra selon ton père. Ok, merci nareo. Teto kosa dia niady dia niady ny lalao teto amin'ity Skadje T2 ity raha 17 secondes teo alohan'ny Tediny nahitana ny tavonjy teo amin'ny andro faharoa dia akao Mbappé tsisy fiafarany ity andro farany ity nasiany tavonjy 2 secondes itedy tamin'ny spesiala voaloha tsy nanaiky izany anefa itedy fa naka 16 secondes be izao teo amin'ilay 2e spesial ary mbola nalainy Tedy koa ny spesial roa izany hoe ny US10 sy ny US11 ny azo any anorohoro nakany akadin'andriny ary ny fiverenan'io lalan'io ka ray segondra monja no elanelan'izy miralahy mialohan'ilay Power Stage. Ny attaque be anefa Tedy ka naka 4 secondes be izao tao amin'ilay Power Stage ka izy no nibata ny amboaran'ny Skadje T2 ary fahatelo teo amin'ny classement général ka dia teo amin'ny laharana fahaefatra no nahitana ny tavonjy tsy lavo raha taraiky 5 secondes atao aorian'ny Teddy Sherman izy ary faharoa kosa teo amin'ny Skadje T2 izay misy azy. Somary natoritory kely angamba ny filazazy tamin'le 2e spécial dia au retour mbola nasiny kely zay dia avant Power Stage 1 seconde eo aloha izy dia izao zany miandry antsika hoe ahoana efa niezaka ihany aloha fa bon Félicitations Teddy Herman, vous 4 secondes, il faut tenter tout. Nanaoni ni rallye en général? Oh là là, c'était le plus beau rallye de ma vie jusqu'à maintenant, pour la mise en dérimane. Merci. Tany amin'ny laharana fadimy kosa nahitana ny Ada Danielson sy Rivo raha very 1 minute 45 tao aorian'ny tavonjy izy. En général, ataontsika faraparany vao netinety fa voalohany misy tsy nety kely mais bon, on a rectifié. Championnat. Ok. Merci beaucoup. Fredis Jimmy nitondra ny Isuzu D-Max kosa teo amin'ny laharana fahaenina raha 1 minute 23 tany aorian'ny azy no misy azy. Zakada aloha alainy satria mbola tsy tena tsara ny classe automobile donc tsy mampahasaina amin'ny pilotage dia mbola mianana tsara particularité izy automobile koa zany zay hoe milovana pilotage. Non, tsisy nanahirana fa le vovoka zany no somary malama le izy dia mantsy nianarana satria marge de sécurité zany tsy maintsy raha tany amin'ny laharana faharoa ambin'ny folo nahitana Rivo sy Andro tamin'ny andro faharoa dia izao tafiakatra teo amin'ny laharana fahafito izao zareo ary 4 points de bonus zareo tamin'ny Power Stage laharana faharoa ny nisy azy.
Nifanaraka teo amin'ny larana fahavalo sy fahasivy kosa ny équipage Tonio Jordan ary Alcazar Mariel raha sendra olana kosa izy mirahavavy teo amin'ny arrivéan'ilay Power Stage. Ny équipage Cool TV Enchnika kosa no nanakatona ny top 10 n'ity rally ity. Raha ny alandarana kosa ifidiner dia Arzala Miralany batany anjara ny deux roues motrices ary mibatany endriny deuxième teo amin'ny jeune pilote. Raha niezaka nanenjika ny fahatarany tamin'ny endry Anjabob Beto dia izy ireo nanaraka azy teo amin'ny larana faha 1 ary faharoa teo amin'ny Scats deux roues motrices. Mafimafy aloha ny atriana izy misy surprise kely mandreraka kely tao anatiny fa lesahana nalamina izy nanenjika. Ivasiana Prince kosa raha nanana olana kely tamin'ny spécial farany andro faharoa dia izao tafalatsaka tany amin'ny larana faha 12 izao ary fahatelo kosa izy ireo tamin'ny Scats N4 ary voaloha teo amin'ny catégorie mixte. Mike Kasman no nanaraka Nive teo amin'ny larana faha 12. Raha lasa ny Alcazar kosa ny catégorie féminin dia Iklona Sonian teo amin'ny larana faharoa faha 14 kosa teo amin'ny vokatra Vonjimaika. Gistel no namarana ny lisitra tamin'ity rally module 2e édition ity. Lava ny lalao tamin'ity deuxième manche ity. Na izany aza faly tokoa ireo mpanamory rehetra ary afa-po tanteraka tokoa ny mpikarakara teo amin'ny lafiny fikarakarana sy ny rindran-damina rehetra izay napetraka. Tena faly aloha vita vizana tsy mora moa manao zavatra tena vizana fa no le afaliana le izy dia ohatran'ny afakafaka le avizanana amin'ny ankapobeny zany zay aloha dia atao hoe totosa tsy nisy olana goavana hoe ahoana marina fa nisy ny fiarakodia izay mivoaka ny lalana sy ohatran'izany fa tafiditra ao anatin'le atao hoe sport mécanique na rally zany. Ny tena faliponay dia mahita an'ireo mpandray anjara faly raha ny eninay ny akony azony avy any amin'zareo dia faly zareo nahazo fafinaretana tao anatin'ny lalana ny fifaninanana ary indrindra ihany koa ny partenaire anay izay module zany izay faly koa afa-po tamin'ny fiarah-miasa taminay. Ny mpijery koa hitanay fa maro dia maro tany anatin'ny tany dikan'izay zany nakafy mpijery dia mazava ho azy faly ho azy koa zay. Ny équipe Mekama Cool TV kosa dia manome fisaorana be dia be ho an'ny Orange Actu Madagascar tamin'ny fiarah-miasa. Koa izay no azo atolotra ho an'ny androany fa dia manome fotoanantsika rehetra indray ary amin'ny heriny an'io izao. ID Moteurs sur la route d'Ic vous a présenté Mekamag.